Faly manokana indray tafaraka aminao androany a. Mino fahamangy ny ankohonanao sy ny fiainanao manokana Andriamanitra. Tesaloniana voalohany toko 5:17. Dia mampianatra antsika hoe mivavaha ka aza zay indrindra. Mivavaha ka aza mitsahatra. Ry havana, anisan'ny zavatra tena tian'Andriamanitra indrindra amin'ny olona anankiray dia ny olona anankiray tena tia mivavaka. Tsy afaka ny tsitsahatra ny vavaka tsika raha tsy tia vavaka. Manasanao tena kristianina tena tia mifandray amin'Andriamanitra, tia miresaka amin'Andriamanitra. Ninina zavatra lalovanao, na ny tsara na ny ratsy na ny mety na ny tsy mety, na ny madio amin'ny fiainanao na ny tsy madio, tiava mivavaka, tiava mifandray amin'ny Tompo, fa anisan'ny zavatra tian'Andriamanitra horehany aminao zany. Ary farany dia tsofoka rano ianao, isaky ny tsy hitsahatra ny vavaka ianao dia tsy hitsahatra ny anasoanao koa Andriamanitra. Isaky ny tsy hitsahatra ny vavakao dia miomany ianao, fa tsy hitsahatra ny fitahian'Andriamanitra. Ary isaky ny tsy hitsahatra ny vavaka ataonao dia tsy hitsahatra ny asan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Tahian'Andriamanitra manokana. Amen.